Manatra ny arabe indray tompoko lasy tompoko vavy manasanao ihany koa anaraka izao fandarana izao hatra amin'ny farany. Araka nefa notenenanao tamin'ny herinandro lasa iny, mbola aretina makasika ny hoditra tranjy no entina aminao any androany. Ny aretina antsoina hoe dermatite atopique na ireny mangididy na miofakofaka na mibotsimbotsina izay mety miseho eny amin'ny hoditry ny zaza matetika nefa mety ho hita ihany koa amin'ny hoditry ny olondehibe, io indray no entina aminao any androany. Ary ao indray ary ny fanazavana hoentin'ny mpitsabo makasika ity tranga ity. Aretin-koditra mpahazo ny zaza ny dermatite atopique. Mety ho voany ihany koa nefa na dia ny olondehibe aza. Iresaka indray tsika androany a ny atao hoe dermatite atopique. Le anarana aloha somary ohatrany tsy manavaka antsika, tsy mahazatra antsika ihany le anarana, nefa io a aretina tena mpahazo ny zazakely, mpahazo ny ankizy a, indraindray mpahazo ny olondehibe tena eto amintsika eto Madagasikara sy eto Antananarivo izany. Ny tsy fahazakana akora na sakafo no miteraka ny dermatite atopique. Ino atao hoe eczéma constitutionnel, izany hoe efa toe-batan'ilay olona mihitsy a no tsy mahazaka zavatra maro eo amin'ny tontolo iainany, environnement, tsy mahazaka zavatra maro, zavatra mety mikasika amin'ny hoditra sy ny sakafo. Ary io zavatra io dia efa voateraka dia efa ao aminy izay tsy fahazakana izay a, ary nylovana tamin'ny ray aman-dreny. Mety hoe ny dada, ny mama, ny dadabe, bebe tany aloha tany a dia nanao an'io dermatite atopika io. Tafiditra ao anatin'ny vondrona aretina antsoina hoe atopie ity karazana aretina ity. Tafiditra ao anatin'ilay vondrona aretina atao hoe atopie izay ao anatin'io vondrona aretina io ny asma. Zany hoe ny olona raha misy olona manao asma amin'ny fianakaviana mety isanao dermatite atopique ny ankizy na ny taranaka ny ariana. Ny conjonctivite allergique na rhinite allergique, zany hoe ireo olona hoe rehefa misy rivotra be ohatra na misy vovoka na misy zavatra tsy zaka dia ohatra mirotsaka fotsiny lelo, mihevinevina, mangididiny maso, ireny a dia ao anatin'ilay vondrona aretina atao hoe atopie, misy ny asma, ny dermatite atopique, conjonctivite allergique sy ny rhinite allergique. Eo amin'ny iray volana ka hatramin'ny roa volana zaza no manomboka miseho ny dermatite atopique. Mety hitohy hatramin'ny adolantseto sy ny olondehibe anefa izany. Toy izao ny fambaran'ny aretina ho an'ny ankizy latsaky ny roa taona. Mpahazo ny zazakely izy io manomboka amin'ny iray volana eo, roa volana eo dia efa misy ary tarazo satria efa toe-batana ilay izy a. Tarazo parapalehibe, parapatonga anazy adolantseto indraindray, parapatonga anazy efa olondehibe a dia mitarika ny foana ilay aretina. Ohatrany ahoana moa izany ny fisehoan'io a dermatite atopique io? Amin'ny ankizy kely izy a raha zazakely latsaky ny roa taona na ilay amam-bolana ireny dia lasa ohatrany misy menamena aloha ny eo amin'ny takolaka kely sy eo amin'ny andriny eo dia eto amin'ny tenda na amin'ny kibo. Dia avy eo ohatrany misy mamontsimbontsina kely, misy zavatra mibontsimbontsina kely izay, dia avy eo mandranondranoka leo vaky le mibontsina kely dia lasa ohatrany mandranoka, dia lasa ohatrany maradratra mandranondranoka menamena izany a mitakolaky ny zazakely a, ny andriny zazakely, ny tendany a, ary mangididy dia mangididy, mampijaly zazakely mihitsy izy io satria tsy matory izy a amin'ny alina. Miaraka amin'izay zavatra izay koa a maina hoditra ilay zaza satria ao anatin'ilay fisehoana aretina maina hoditra be ilay zazakely. Izay izany ny fisehoana ao alohan'ny faharoa taonany zaza. Toy izao kosa ny fisehoan'ny aretina ety ivelany ho an'ny ankizy mihoatra ny roa taona. Aorianan'ny faharoa taonany zaza indray a efa manomboka miova ilay fisehoana efa aretina iray ihany, maina hoditra ilay zaza, maina hoditra ilay ankizy a, dia misy ohatran'ny faritra mena marokoroko vakivaky a mangididy ety amin'ny tenda, ety amin'ny face antérieure en coude, ahoana moa izany filazantsika anazy, ety amin'ny tanana, ety amin'ny pli eny amin'ny faritra fiforetan'ny vatana izany, aty amin'ny laferana, any amin'ny ranjo, any amin'ny fitombenana, aty amin'ny tenda, faritra izay faritra fiforetan'ny vatana, eny amin'ny pli, grand pli,
dia miseho izay zavatra ary tena mangididy mangididy ary misy fetsehany izany hoe parpousse misy zavatra mampietsika anazy indray dia lasa mandranondranoka menamena be mihetsika be ohatrany tamin'izymbolo fony fahazaza izay izany miseho amin'ny olondehibe ary izy io dia mangididy dia mangididy tokoa ary manimba ny fiainan'ny olona misy izany hoe qualité de vie mihitsy ny simba satria mangididy foana ilay olona manao dia mahita topika tsy mahita tory amin'ny alina tsy azo mihitsy ny aina ireo izany ny fomba fisehoany ary io fomba fiseho io a mety mahazo ny ankizy kely mihoatra ny roa taona mety mahazo ny adolatsento a mety mahazo ny olondehibe. Maro ny antony mahatonga ny dermatite atopika, anisan'izany ny akora akasoka amin'ny hoditra sy ny karazana produit ahositra amin'ny vantany eo amin'ny ankizy. Atombokantsika amin'ny enin'ny ankizy kely. Ny tena mampirongatra azy amin'ny ankizy kely a dia ny zavatra akasoka amin'ny vatany aloha voalohany indrindra. Ny zavatra manimanitra rehetrarehetra ireny ataontsika hoe lait pour bébé, gel avant na zazakely, ireny zavatra be fangaro sy be singa ireny conservateur, zavatra manitra, zavatra milokoloko ireny a dia mampirongatra anazy. Tsisy zavatra ohatra mitsotra izany rehefa manadio zazakely. Rehefa mbola kely ny zaza aza manao an'ireny zavatra manimanitra be ireny satria mety tonga an'ilay irongatra ilay dermatite atopika irongatra. Zavatra mety mikasoka amin'ny vatany koa dia ireny akanjo a tsy vita amin'ny asy voajanahary ireny, ao matière sintetika ozy izy ny filazantsika anazy, le be aingonaingony betsaka moa zany zao reny akanjo ireny eny ampivarotra, ireny tsy dia mety amin'ny zazakely ireny. Ny akanjo a misy lainy volon'ondry tena mampirongatra anazy mihitsy ireny dia ireny tena tandremana tsara mihitsy a amin'ny akanjo ny zazakely. Ny akanjo vita amin'ny asy natoraly coton ihany ny tena tsara ny zazakely manao anazy. Tokony tsy atao koa manosotrosotra crème zavatra tsaratsara mamba tiako manimanitra ny zanako, tiako asisina an'ity ny zanako a, ireny koa ny tena mampirongatra anazy ny zazakely. Ary indrindra indrindra tena tokony atahorantsika ary tokony tsy ho ataontsika dia ny manosotra huile d'amande douce ny zazakely, io ny tena mampirongatra anazy. Ary indraindray mbola voafara ivolan'ny zaza dia efa tena mampalahelo mihitsy ny zazakely hoentiny ray aman-dreny eto aminay eto amin'ilay nosorana huile d'amande douce tamin'ny mbola kely, ireo izany tena tandremana tsara. Ny sakafo hoanin'ny reny mampinony ihany koa no mety ho antony mahatonga ny dermatite atopika eo amin'ny zaza. Isany mampirongatra azy amin'ny zazakely koa a dia ny sakafo. Tsy voatery hoe sakafo a amena mivantana zazakely fa sakafo hoanin'ny mamany a, mamany izay mampinona no zazakely io, izany hoe izay sakafo hoanin'ny mamany izany a dia makany amin'ilay zazakely amin'ny alalan'ny nono. Maro ny sakafo mety mampirongatra azy, ny sakafo be fangaro ny industrialy ireny, ny sakafo misy lokoloko ireny tena tandremana mihitsy a, natafiditra ao ireny karazana bonbon, silgoma, ranom-boankazo artifisialy milokoloko ireny tena tandremana mihitsy ireny. Ny voanjo koa satria voanjo a, ny amande a, ny noisette ireny izany a isan'ilay tena hoe allergène mahatonga an'ilay firehetan'ilay aretina, mahatonga an'ilay poussean'ilay aretina izany. Ny sakafo industrialy sy ny zavatra any ireny tokony fadian'ny mamany izany. Ny hazan-dranomasina koa tena mila mitandrina mihitsy satria ireny isan'ny zavatra tena mampirongatra an'ilay dermatite atopika. Ny sakafo ambifotsy satria raha vao zavatra atao ambifotsy indraindray misy zavatra fangaro singa maromaro atao aminy. Isan'ny mampirongatra azy koa ny eo amin'ny environnement, ny zavatra manodidina zazakely, ny vovoka indrindraindrindra, ny biby eo an-tokantrano ao, ny sakany, alika, ny volon'izy ireny, ny parasin'izy ireny. Misy biby kely tsy hita maso atao hoe acarien izay ny filazana azy a mety mampihetsika be an'ny dermatite atopika ny zazakely. Ny trano a mihivokivoka, ny trano mandomando, mandomando ireny mantsy manjary misy moisissure, lasa ohatra mizatra maniriniry lomolomotra izay ny rindrina, ireny tena mampijaly zazakely mihitsy ireny. Izany hoe ny trano izany mila atao azon'andro tsara, azon-drivotra tsara ho an'ny zazakely a, misy ny dermatite atopika. Ireny tapis satria ireny manangom-bovoka, ireny manangona acarien ireny, ireny koa mety mampirongatra an'ilay aretina izany. Indrindra koa ilay peluche ny filazantsika azy, nonorsa ny fahalalantsika azy, bebe volony ireny, ireny koa tsy dia mety loatra amin'ny zazakely manao a dermatite atopika. Raha ho an'ny olondehibe indray dia anto miteraka ny dermatite atopika ny stress.
fanampin-dreny ilay zavatra mety hampirongatra anazy hitantsika teo ireny, mety hampirongatra azy koa ny stress, izany hoe rehefa miferinaina lava, manana olana dia stress moa filazantsika anazy. Manana olana eo amin'ny fiainana, eo amin'ny fiarahamonina, rehefa stressé amin'ny fianarana dia mety hampirongatra anazy koa. Fa tsy sosra ny fitandremana ihany. Io izany fitsaboana voalohany indrindra dia ny fitandremana amin'ny dermatite atopika. Ny fanatonana mpitsabo ihany no vahaolana voalohany raha vao miseho ireo tranga ireo. Tsy tokony atao fahazarana kosa nefa ny mampiasa ireo fanafody nomen'ny mpitsabo tamin'ireo tranga naretin-koditra teo aloha. Momba fitsaboana indray a, tsara mihitsy raha vao manomboka manao manomboka ilay aretina dia manantona mpitsabo. Ny mpitsabo hoditra angamba ny tena tsara atonina satria tena misy a fanaraha-maso amin'ny voalohany indrindra mihitsy, indrindra raha mbola zazany, mbola tena ilay mbola mena vava ireny a, aleo mpitsabo-hoditra mihitsy aloha no atonina. Rehefa hay tsara, rehefa hainy ray aman-dreny tsara, hainy fianakaviana tsara ohatran'izao zavatra tokony atao, dia mandeha ho azy iny rehefa avy eo. Tsy ainga mba ny tena tsara ho ataontsika. Ny mpitsabo mety manome corticoïde, crème moa izany fanaovana azy amin'ny zazakely. Voalohany indrindra aloha rehefa mpitsabo mame, rehefa mpitsabo-hoditra mame a, tokony tsy atahotrantsika ray aman-dreny satria tena ilaina iny, indrindrindra rehefa tena mihetsika be mihitsy ilay aretina dia tena ilaina iny hitsaboana anazy. Nefa koa tsy atao fahazarana, tsy hoe ity fanafody ity crème ity nameny dokotera na tamin'ity dia ity ny hitako mahamety azy a, za tsy hoanyny dokotera fa tonga dia hosoroko an'ity ilay zaza na hosoroko an'ity ilay ankizy. Tena tsy azo atao tompoko izay raha resaka dermatite atopika satria na ny fomba fanaovana ny fitsaboana io ary a, misy lalàna arahany io, misy zavatra jeren'ny dokotera eo. Sanatriavina ohatra hoe misy mikroba lay hoditra n'lay olona manao an'ilay dermatite atopika dia mety hivadika aretin-koditra hafa indray ilay izy fanampiny. Izay izany ilay fitandremana tena tsara ataontsika ray aman-dreny. Efa misy ihany koa ny crème natokana ho an'ny hoditrin'ny zaza alerzika amina akorana sakafo iray. Mila mandamandina foana ny hoditrin'ny zazakely, zaza manao azy, hydrate ozy izy. Ary izy io tsy hoe ilay crème rehetrarehetra izay hita eny an-dalana eny dia mety fa misy efa crème natokana ho an'ny olona alerzika mihitsy. Raha ohatra koa hoe milafolafo ny crème ny dokotera zahay afaka manoro hevitra ny ray aman-dreny tsara mihitsy a, hoe ohatran'izao no atao an'ny zazakely, ohatran'izao ny fomba hanaovantsika, ohatran'izao no atao a mba hampamandimandina n'io hoditra an'io a zazakely io. Mifarana eto ny fandaharantsika ho an'ny androany, loha hevitra hafa mihitsy indray no entina aminao amin'ny herinandro avy iny. Mandrapitafa indray ary tompoko.